Falina ho an'ny fikambanana mampely baiboly ry havana ny miarabantsika amin'ny anaran'Andriamanitra ray zanaka fanamasina no ny izao andro an'io izao Andron'ny Baiboly raika amby roapolo Jona 5/7/20 no nahavitana print voalohany ny Baiboly Malagasy raika amby roapolo Jona raika amby roapolo amby 2 isika izao raika amby roapolo Jona 5/7/20 raika amby roapolo Jona raika amby roapolo amby 2 feno enina amby 50 taona ihany koa ny niorena ny fikambanana mampely baiboly malagasy amin'ity andro anio ity ka izy Andriamanitra ray zanaka fanamasina zay tompon'ny fikambanana mampely baiboly malagasy nometsika voninahitra fa tsy adonina kosa nefa ny mankasitraka sy misaotra antsika tsirairay avy any amin'ny isa-tokantrano any amin'ny toerana samihafa zay nametran'Andriamanitra antsika fa indrindra ny fiangonana kristianina ny fikambanana kristianina zay miara-mientana mandrakariva ho amin'izany asa fampelezana ny tenin'Andriamanitra izany ary dia izany indrindra no afany ihany koa mifampizara amintsika amin'ity andro raika amby roapolo Jona raika amby roapolo amby 2 ity misy ny fampianarana zay hoentina amintsika zay mitondra ny lohevitra hoe ny filazantsara manoloana ny fijaliana sy ny fahoriana fa ialoavantsika ny amin'ny filazana ny tsara ho fantatra rehetra ny ivon'ny fikambanana mampely baiboly zany fa tsy hainay ny tsy saotra an'Andriamanitra ihany koa ny amin'ny fisian'ny sehatra zay mitarika atsika ho amin'ny fiderana dia tsy izy zany fa ny singers of Jesus zay hitarika atsika amin'izany fotoam-piderana zany satria mendrika an'Andriamanitra ray zanaka fanamasina tokoa ny ankalazaina no membonahitra ny hoderaina ka tarina isika amin'ny lohahevitra ny fikambanana mampely baiboly malagasy amin'ny ty taona raika amby roapolo amby 2 ity dia ny hoe ny tenin'Andriamanitra fahatokina sy fiadanana zay noraisina avy ao amin'ny Isaia 4:20 andininy voalohany hatramin'ny andininy 4 dia ovakina amintsika zany dia iroso ho amin'ny vavaka isika zao voalaza ny soratra masina amin'ny anarany tompo amin'izany andro zany dia ho iraina eto amin'ny tanin'ny Joda izao ira izao manana tanàna mafy isika famonjena no napetraky ny tompo ho manda sy fiarovana voay ny vavahady mba hidira ny firenena marina
izay mitana ny fahamarinana. Ny olona tsy miovaova hevitra dia harovanao ao anatin'ny fiadanana tanteraka satria matoky anao izy. Matoke ny tompo mandrakizay, fa ny tompo ny vatolampy mandrakizay. Na etriny ny olona avo toerana, ny tanàna avo dia arodany, eny arodany ho amin'ny tany ka ataony miosombovoka. Itsahiny tongotra izy, dia ny tongotry ny ory sy ny faladiany mahantra. Amen. Ivavaka isika. Andriamanitra tompona eo, ianao lay marina, ianao lay masina, ianao lay tompo ny zavatra rehetra, mahefa ny zavatra rehetra, miasa amin'ny toerana rehetra no ankalazainay, no izao andro sarobidy eo amin'ny fiainan'ny firenena malagasy izao satria Andron'ny Baiboly, izay ianao Andriamanitra mihitsy namangy ny firenenay, miteny amin'ny fiteny malagasy ianao, ka hahatonga ihany koa ny olona tsirairay avy hovanginy ny fanahinao. Tafahoana amin'ny Jesosy Kristy, ilay hany tompo sy mpamonjy. Andriamanitra misaotra anao izay, satria sitrakao ny nandiavan'ny firenena malagasy, ny fikambanana ny Baiboly malagasy, ny 420 taona ananana zany Baiboly amin'ny fiteny akaiky ny fona izany. Dia ankehitriny, tianao ihany koa izay, hibanjina ny taranaka mifandimby, raha mbola tsy tonga any amin'ny raony lanitra ianao, dia ny hahazoany rehetra ihany koa, mandray, miaina ny teninao, ary hizara ihany koa ny fahatsaranao, mba hitoerany fahatokiana sy ny fiadanana. Dia manatrea feny io tompo, ary mamangia ny tsiraray avy ianao ny amin'ny toerana misy azy, satria Andriamanitra velona ianao. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy naovanay izany vavaka izany. Amen. Andriamanitra voninahitra, ilay fanteny sy nanao ny fanorena talohan'ny zavatra rehetrarehetra, memboninahitra anao androany. Memboninahitra anao androany satria ny zavatra rehetra dia ny fironina tamin'ny alalan'ny teninao, ary ankalaza ny teninao izay androany dia mitenena tompo dia aoka hijoretinao ilay teny tonga nofo. Mandrosoa Jesosy, anao sehatra dia mitoera aminay. Halleluja. Dera niazan'ny voninahitra. We give you the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you the glory. We worship
manasanao zay hoaveritsika alizy a dia miarakitsika and omega dia mideranao zay hoaveritsika ihany zay a da andriamanitry ny voninahitra le fiandohana sy fiafarana miazona zao rehetra zao terany anaranao zay miondrika anatrehanao zay fa mendrika an'izany ianao we give you praise say ataotsika ho fomady
Deranao ry tompo, deranao, deranao. Ny olona miaraka aminay androany tsy ombian'alina miverenanao. Eo amin'ny seza fiandriananao ianao a, dia tongotra mipaka aminay, miteny aminay ianao, amin'ny alalan'ny teninao, mamelona anay ianao, amin'ny alalan'ny teninao, manarina anay ianao, amin'ny alalan'ny teninao, dia averinay aminao tompony tery. Hosana, hosana, hosana amin'ny avo indrindra. Halleluja! Tsika manaraka, mesa misanao a, ina zavatra ataonao, ataotsika maiombona. Hitavatao avetsika eny amintsika ane, hosana ny amin'ny isaroately, hosana, isaroately.
misy amintsika aty ve miteny tsara ny tompo misy amin'ny an-trano any ve mahasamy miteny tsara ny tompo mba teny any kely hoe andaontsika metraka androany ny saiko hiteny tsara ny tompo ao ny amiko rehetra hiteny hoe tsara ny tompo ny fiainako anambara hoe tsara ny tompo dia tsara ny tompo satria izy mpanao ny tsara halleloia raha mety ianao dia andao hiaraka trantsika ao anatin'ny tifty anetsika tsika vatana iaraka idera mifo amin'ny saina ny fanahy rehetrarehetra anehoantsika androany fa tsara andriamanitra ary mpanao ny tsara izy ary ny zavatra tsara namboariny voalohany dia ianao io mety teza androany any amin'ny fahatsarany halleloia Something
halleloia zao a na ina mety averinao hoe zavatra manerana anao na ina averinao hoe dia trianao ny fiainanao na aiza toerana misy anao eny amin'ny fandrinany hôpitaly ianao a na fahasalamana be anananao dia tsarovy a fa miteny amin'ny olona tsirairay avy Andriamanitra ary miteny amin'ny fomba tsy takatry ny saina izy raha miteny ianao ny tompo androany tsangana dia betao fandrinao dia nena ataonao tsanganao dia betainao fandrinao raha hiteny aminao ny tompo androany hoe mitsangana dia miazava dia nena ataonao ka raha miteny ianao ny tompo androany iny ro sy velariko natrehanao ny fiainana sy ny fahafatesana misafidiana ny fiainana dia nena ataonao ny tsara indrindra dia mampandroso an'ilay teny tonga nofo ao anatinao halleloia halleloia iarakantsika anatin'ny tery ity ankalazain'androany ny ten'Andriamanitra nivadian'izany a ho teny gasy ndao tsika hifaly hoe manana anjara amin'izany misy firenena tsy manana anjara na teny hoe manokatra baiboly fotsiny azy fa ianao mifalia androany fa ilay teny fiainana miditra ao aminao androany fitiavana ao anatin'ny tontolo maizina misy anao izy fa raha mety ianao dia meteza androany aloha azy dia teneny hoe midira ray Jesosy eo mitoery ray Jesosy eo fa za te hiaraka hisakafo aminao ary ianao hisakafo amiko halleluia Marazana foma izy no mitoetra dia iditra tsy hankaterena vonao izy fa fitiavana no entiny miditra ao ara-pitiavana itenenany aminao androany zanako a malalako ianao zany efa hevitra mombanao hatrany ekipidrenao manana hevitra heverana aminao za tona fiadana vatsilozy
fanantenana sady ananany fiainana be diabe fifaliana be diabe fiadanana be diabe halleluja ny tenin'Andriamanitra dia mahasoko fampianarana ho toizantsika ary ahiditra amin'ny fandaharana manaraka antsika dia ny fampianarana tahin'ny tompo taoly. Tahaka izao ny tsara ho fantatra ny amin'ny vaovao ny fikambanana mampely Baiboly Malagasy tsongaina manokana ireto amin'ity andro anio ity dia ny hoe feno 470 taona ny nahavitana printy ny Baiboly Malagasy voalohany ary ny Baibolintsika Malagasy no Baiboly zokiny indrindra aty Afrika. Fa feno 450 taona ihany koa ny fikambanana mampely Baiboly Malagasy amin'ity andro anio ity ary izany dia izy Andriamanitra no niasaka nahatanteraka. Fa isika ihany koa nanaiky ho mpiara-miasa amin'Andriamanitra ary tsy mitsahatra izay ny misaotra antsika tsirairay avy ao anatin'izany fiarah-mientana ho amin'ny asa fampelezana ny tenin'Andriamanitra izany. Ary mivavaka isika satria afaka andro vitsivitsy dia ho tonga ny Baiboly izay efa nandrasany maro ihany koa ary azoantsika mampiely izany. Ary eto izay dia manentana atsika mpiara-miasa eo nivon'ny fiangonana ny vondrona kristianina ny amin'izay filana ara-Baiboly any amintsika dia afaka miantso na manatona fikambanana mampely Baiboly ianareo hahazoana mandrindra sy mandamina ny amin'izay tandrify ka ampelezantsika izany tenin'Andriamanitra izany. Tahaka izany ihany koa ny amin'ny asan'Andriamanitra mahagaga eo amin'ny fiainantsika tsirairay avy raha mandalo fotoan-tsarotra miaina fahoriana fijaliana isika dia efa nisy ihany koa nitrakitra balsama izay namparitaka eny rehetreny izay mitondra ny lohahevitra anankiray lehibe manao hoe nahoana isika no mijaly raha tiantsika Andriamanitra. Izany ihany koa dia efa novokariny fikambanana mampely Baiboly Malagasy dia anentanana antsika ihany koa ny azoana mandray izany mamaky ary indrindra moa misaintsaina izay voarakitra ao satria soratra masina izay no votoatiny ka iny ihany koa no manafaka sy manasitrana antsika. Soratsika ihany koa Andriamanitra ny amin'ny fitantanany sy ny fandaminany satria misy ny atao hoe tetikasa fanasitranana ratra anaty eo nivon'ny fikambanana mampely Baiboly Malagasy izay niara-miasa tamin'ny fikambanana mampely Baiboly eran-tany ary ao anatin'ny fandrindrana ny amin'izay ifampitana amin'ny fiangonana kristianina sy ny vondrona kristianina ny fikambanana mampely Baiboly amin'izao hahazoana mandavorary izany satria fitaovana anankiray izay manampy ny fiangonana manampy ny vondrona kristianina sy ny fikambanana kristianina izany tetikasa fanasitranana ratra anaty izany mba hahazoana ihany koa mitondra fanafana sy fanasitranana ny hafa. Ary mampafantatra ny fikambanana mampely Baiboly ankoatrany hoe fisiny izany tetikasa izany dia isy ny fandaminana sy fandrindrana mba ahazoan'ny fiangonana sy ny fikambanana kristianina ny kristianina ihany koa rehetra isitraka izany tetikasa ny amin'ny fanasitranana ny ratra anaty izany. Zay ny tsara ifampizarana amintsika amin'izao fiandohana izao fa ifantoka ho amin'ny fampianarana isika amin'izao ora sy fotoana izao. Ny lohahevitra izay fantoantsika ao anatin'izao fampianarana izao dia ny hoe ny filazaon-tsara manoloana ny fijaliana sy ny fahoriana. Ity ampiandohana dia asaina isika ny amin'izay ho fizotriny izany fampianarana izany fa mifototra amin'ny soratra masina ka ny soratra masina no ezahintsika vakiana ao anatin'ny fampianarana izay sady iorenan'ny finoantsika raha teo no ampahazava kokoa izay fampianarana na hafatra izay fampizarana amintsika amin'ny tian'io ity. Noraisy ny lohahevitra io satria ny vanim-potoana iainantsika dia tena vao maika mia manampitrotraka izay mety ho fahasairanana fijaliana sy fahoriana ny sininy atao hoe valanaretina coronavirus na Covid-19 hanika mitombo ny fahasairanantsaina ny fahadisom-panantenana ny fahaverezan-kevitra miteraka ratra ao anatin'ny olona ny zava-misy iainana ankehitriny ary lasa tonga ao an-tsainy maro ny fanontaniana hoe fa aiza ary Andriamanitra ao anatin'izao trangan-javatra zao fa izy ary nahatonga an'izao
dia alaim-panahy ihany koa ny tady olona nahatongan'izany ankoatrany hoe satana ve sa andriamanitra mihitsy a zany rehetra zany ny famahofao anatin'ny saitsika tsy rary avy ao ary lasa diso fanantenana very fanantenana ny olona fa ahoana ny ambarany soratra masina momba n'izany inona no ambaran'andriamanitra eo anatrehany zany rehetra zany dia izay no nandraisana n'ilay loha hevitra hoe ny filazantsara manoloana ny fijaliana sy ny fahoriana fa inona tokoa moa ny filazantsara fanontaniana anankiray lehibe zany rehefa mandretsika mantsy ao amin'ny filazantsara araka ny Mattio, Marka, Luka, Jona eny tena ilay boky ao anatin'ny baiboly zany fa rehefa mijery kosa isika any amin'ny epistily nosoratan'i Paoly ho an'ny korintianina voalohany toko fa 5 korintianina voalohany toko fa 5 andininy voalohany hatramin'ny andininy fahadimy dia izao ny voalaza ao amin'ny anarany tompo ampahafantariko anareo ry rahalahy ny filazantsara izay notoriko taminareo sy noraisinareo sady iorenanareo izay amonjena anareo koa raha tananareo tsara araka izay teny notoriko taminareo raha tsy niny foana ianareo fa natolotra anareo ho isan'ny zavatra voalohany indrindra ilay noraisiko dia izao maty noho ny fahotantsika Kristy araka ny soratra masina dia nalevina ary natsangana tamin'ny andro fahatelo araka ny soratra masina io fanambarana nataon'ny apôstôly Paoly io dia io mihitsy ilay filazantsara izay noraisiny ka notoriany Jesosy Kristy maty noho ny fahotantsika araka ny soratra masina ary nalevina ary natsangana tamin'ny andro fahatelo araka ny soratra masina velona mandrakizay Jesosy Kristy ny filazantsara ilay maty nitsangana tamin'ny maty velona mandrakizay raha ohatra ka ny manoloanantsika ohatra ny fandrentsika ny hitatsika dia filazan-manjo dia Andriamanitra efa nanomana ao antsika filazantsara raha ohatra ka vaovao mampiorokoditra sy mampalahelo no efa manehaka ny fiainantsika andavanandro dia Andriamanitra nanomana vaovao mahafaly ho antsika Jesosy Kristy maty nalevina nitsangana tamin'ny maty velona mandrakizay fa tsy mijanona eo akory zany filazantsara zany fa ho jerentsika ny hoe inona no raketiny zany filazantsara zany ary avy eo tsika hijery ny hoe tahaka ny ahoana ny fiasany zany filazantsara zany eo amin'ny fiainantsika indrindra eo anolohan'ny fijaliana sy ny fahoriana ny raketiny filazantsara io dia reto zavatra efatra ireto no singanina manokana ny voalohany dia ny hoe Andriamanitra mamangy antsika Andriamanitra mamangy antsika ahoana moa zany raha miverina kely itsika tany amin'ny vanim-potoana izay nahaterahan'i Jesosy Kristy dia nisy anjely izay namangy an'i Maria ary rehefa namangy an'i Maria io anjely io dia nilaza ny amin'ny hoe hiteraka zazalahy izy Andriamanitra mihitsy no namangy antsika olombelona ka hanambara ny amin'izany fahaterahan'i Jesosy Kristy zany Andriamanitra tonga olona ary mamangy atsika amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Andriamanitra hitantsika zany amin'ny Luka toko voalohany ny andininy fa 5 hatramin'ny andininy fa 9 fa rehefa mamaky ny filazantsara araka ny Jona isika Jona toko voalohany andininy fa 4 hatramin'ny andininy fa 9 dia retsika hitatsika ao anatiny no hoe fa ny teny dia tonga nofo ka nonona tamintsika io teny tonga nofo Andriamanitra ilay teny ary io teny io tonga nofo amin'ny alalan'i Jesosy Kristy miara-monina amintsika miara-mitoetra amintsika namangy atsika Andriamanitra zava-dehibe izay fa rehefa mamangy atsika Andriamanitra dia izao ny fitiavany no zarainy ary te hiomby mpiainana amintsika Andriamanitra raha miteny hoe miomby mpiainana amintsika Andriamanitra dia na ny fifaliana na ny fahoriana dia hiarahany amintsika ka raha mitenytsika hoe ahoana ary Andriamanitra amin'izao fijaliana izao aza-donina fa miomby mpiainana amintsika izy miara ory amintsika Andriamanitra ny faharoa ny raketiny filazantsara dia ilay Andriamanitra mamonjy sy manafaka atsika mamonjy sy manafaka atsika Andriamanitra misy soratra masina izay fandrentsika matetika Jona toko 7 andininy fa 9 sy ny andininy fa 7 dia ho jerentsika n'izay Jona toko 7 ny andininy fa 9 sy ny andininy fa 7 tsy janony amin'ny andininy fa 9 isika fa hanohy amin'ny andininy fa 7 mivaky toy izao amin'ny anarany tompo
fa toy izao ny tiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, nomeny ny zanan'ilay tokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy, fa hanana fiainana mandrakizay. Fa tsy naniraka ny zanaka ho amin'izao tontolo izao Andriamanitra, mba hitsara izao tontolo izao, fa mba hamonjy izao tontolo izao. Andriamanitra naniraka an Jesosy Kristy zanany dia nino? Mba hamonjy izao tontolo izao, tsy tsara akory. Ary izay indrindra lay rakety ny filazantsara, Andriamanitra mamonjy sy manafaka. Raha miteny itsika hoe famonjena dia tsy ny fanahintsika fotsiny akory, fa afahan'Andriamanitra ihany koa ny tenantsika manontolo mba hahatonga atsika ho afaka amin'izay mety ho geja sy fatorana izay atrehina hitenivina izao tontolo izao. Mamonjy Andriamanitra sady manafaka ny tenantsika manontolo ihany koa izy. Ny fahatelo izay rakety ny filazantsara ihany koa dia ilay Andriamanitra manome fiainana sy fiadanana. Andriamanitra manome fiainana sy fiadanana. Ary amin'ny bokin'ny Malakia, Malakia 2:2-5 dia tena mazava ny ambaran'ny soratra masina ny hoe fa ny fanekeko aminy hoe Andriamanitra dia fiainana sy fiadanana, ary nomeko azy ho fahatahorana zany. Fiainana sy fiadanana ny faneken'Andriamanitra amiko sy aminao. Fa i Jesosy Kristy dia nanambara mazava ao amin'ny Jona 10:1-10. Jona 10:1-10. Izao ny voalazan'ny soratra masina: ny mpangalatra dia tsy avy raha tsy hangalatra, sy hamono ary handringana. Izaho kosa avy mba hananany fiainana sady hananany be dia be. Jesosy Kristy no miteny eto. Ny asan'ny mpangalatra, sary teny ampiasaina io amin'ny ataon'ny Satana, dia tena ny hitondra fijaliana sy fampahoriana ary hiteraka fahafatesana eo amin'ny fiainantsika. Fa Jesosy Kristy kosa dia tonga mba hanome antsika zany fiainana sy fiadanana ao amin'Andriamanitra zany. Raha miteny an'io teny hoe fiadanana io isika ao amin'ny soratra masina dia mazava. Ny fiadanana dia tsy milaza mihitsy hoe tsy hisy olana ny fiainanao, dia tena manomboka eo dia tena ilamina tanteraka. Tsy zay ny voalazan'ny soratra masina. Fa mandrakariva Jesosy Kristy rehefa miteny ny teny hoe fiadanana dia ilay fahefana atafin'Andriamanitra ny mino hoentina miatrika ny zavatsarotra rehetra hatramin'ny fahafatesana azy. Rehefa miteny izany Jesosy Kristy tamin'ny mpianana ohatra any amin'ny Jona 4:12 dia mahalala tsara izy fa tsy maintsy handalo fahafatesana, ary fantany ny fahorian'ny olona izay iaran'izany sy ny fianakaviana iaran'izany. Dia izao ny teniny: fiadanana no avelako anareo, ny fiadanako no omeko anareo. Tsy tahaka ny fanomen'izao tontolo izao ny fanomeko anareo, aza malahelo na matahotra ny fonareo. Zany hoe eo anatrehan'ny fahoriana dia ny fiadanan'Andriamanitra no fahefana atafiny atsika enti miatrika izany. Nisy fotoana koa Jesosy Kristy any amin'ny Jona 4:7-7. Asaina isika amaky sy andrezany soratra masina zany. Jona 4:7-7. Izao ny voalazan'ny soratra masina: izany teny zany no efa nolazaiko taminareo, mba hanana anareo fiadanana amiko. Aty amin'izao tontolo izao no ahitanareo fahoriana, nefa matoky fa izao efa naharesy izao tontolo izao. Miresaka ny amin'ny fahoriana Jesosy Kristy eo amin'ny tapany faharoa. Fa ny tapany voalohany amin'ny Jona 4:1-7 dia nolazany ny hoe izany teny zany no efa nolazaiko taminareo, mba hanana anareo fiadanana amiko. Zany hoe na dia hiatrika fahoriana ianareo, ilainareo ny fiadanana hahafanareo tsy ny hoe mandresy fotsiny, fa vao maika koa aza mizara izany any amin'ny hafa. Andriamanitra mamangy atsika, ary Andriamanitra mamangy atsika dia manome fiainana sy fiadanana. Ny fahaefatra izay nitsongaina manokana ho amin'izany hoe rakety ny filazantsara zany dia Andriamanitra izay maniraka atsika. Andriamanitra maniraka atsika. Rehefa nitsangana tamin'ny maty Jesosy Kristy dia naniraka ny mpianatra izy, ataovy mpianatra ny firenena rehetra, mitory ny filazantsara amin'ny olombelona rehetra. Fa Andriamanitra rehefa maniraka atsika, ny dikan'izay dia ny hoe mametraka fitokisana amintsika Andriamanitra, mametraka fitokisana amiko sy aminao Andriamanitra. Ary izany filazantsara, izany vaovao mahafaly, izy Andriamanitra amin'ny fahamasinany sy ny fahamarinany miantso asy ianao. Dia izao nolazain'i Jesosy Kristy ao amin'ny Jona 5:5. Jona 5:5 ny andeniny 9. Tsy anareo no nifidy ahy, fa izaho no nifidy anareo, ka nanendry anareo mba handeha sy hamoa ary mba hahareta ny vokatrareo, mba homeny ray anareo izay rehetra angatanareo amin'ny anarako
na inona no fidian'Andriamanitra izasy ianao. Tsy hoe satria itsika no marina isika no tsara, fa izy Andriamanitra mihitsy no miantso atsika ho mpiara-miasa aminy. Vaovao mafaly, filazantsara ihany koa izany ambara zany. Fa raha izay lay filazantsara na vaovao mafaly sy ny raketiny, ahoana kosa ny fiantraikany na ny fiasany zany eo amin'ny fiainantsika. Satria izay mahandriamanitra n'Andriamanitra. Andriamanitra tsy mipetraka any amin'ny toerana avo fotsiny izay misy azy, fa izy mihitsy no manatona atsika, miasa ao anatintsika, miasa amin'ny alalantsika ary manova sy manavao ny fiainantsika. Reto zavatra efatra reto ihany koa no singanina manokana ny amin'izany atao hoe fiasan'ny filazantsara eo amin'ny fiainantsika zany, indrindra isika izay miatrika ny atao hoe fijaliana, fahoriana sy izay mety hoendrika zavatra maro ka mandratra ny ao anatintsika. Ny voalohany, manova sy manavao ny toe-panahintsika ny filazantsara. Manova sy manavao ny toe-panahintsika ny filazantsara. Ny ambarany Korintianina faharoa toko faefatra. Korintianina faharoa toko faefatra, ny andininy faha-enina ambin'ny folo hatramin'ny andininy faha-valo ambin'ny folo dia milaza toy izao amin'ny anaran'ny Tompo. Korintianina faharoa toko faefatra, ny andininy faha-enina ambin'ny folo hatramin'ny faha-valo ambin'ny folo. Ary tsy ketraka izay, fa na dia mihalevona aza ny toetranay ivelany, dia havaozina isanandro kosa ny toetranay anatiny. Fa ny fahoriantsika ankehitriny dia maivana sy vetivety foana, ary manomana antsika ho amin'ny voninahitra mandrakizay izay tsy misy fetrany sady manandanja lehibe. Eo anatria ny fahoriana na fahafatesana, zay mihitsy ny soratra masina manoloana antsika eto, dia hoy ny soratra masina hoe tsy ketraka izay, fa na dia mihalevina ny toetray ivelany, lay tena, lay nofo zany io resahana io, dia havaozin'Andriamanitra isanandro ny toetranay anatiny, lay toe-panahy zay ambara amin'izay. Ka lay fahoriana dia ambarany eto hoe maivana sy vetivety. Nefa ny eo amin'ny fiainantsika andavanandro, ny fahoriana tsy maivana fa vesatra ny fahoriana ny filazantsika azy. Satria havaozin'ny tenin'Andriamanitra, havaozin'ny filazantsara lay toe-panahintsika, ka hibanjina sy hijery ny amin'izay voninahitra mavesatra, maharitra mandrakizay izay fanoman'Andriamanitra ho ahy sy ho anao. Tsy ny toe-panahintsika ihany no havaozin'Andriamanitra sy hovan'ny filazantsara, fa ny toe-tsaintsika sy ny fomba fisainantsika ihany koa. Zay zavatra faharoa, manavao sy manova toe-tsaina sy ny fomba fisaina ny filazantsara. Rehefa mamaky ny Salamo faha-sivy ambin'ny folo amby zato, andininy faha-iraika amby fitopolo isika. Salamo faha-sivy amby folo amby zato, ny andininy faha-iraika ambin'ny fitopolo, dia izao no voalaza ao amin'ny anaran'ny Tompo. Soa ihany aho nampahoriana mba hianarako ny didinao. Soa ihany aho nampahoriana. Tsy misy olona maniry fahoriana zany, tsy misy olona maniry fijaliana zany, fa ny mpanao salamo eto sahany teny. Soa ihany any ampahoriana mba hianarako ny didinao. Satria novan'ilay trangan-javatra nisy teo amin'ny fiainany, ny fisainany sy ny fijeriny. Ka hay ny fahoriana dia famolavolan'Andriamanitra ho amin'ny tsara kokoa, ho fampiorena mpinoana. Izany hoe raha lazaina amin'ny fomba mivantana dia izao, tsy sakana ny fisian'ny zavatsarotra, ny olana, fa ay lasa tohatra hiakarana ao amin'ny dingana manaraka indray koa ireny rehetrareny, ary ao amin'Andriamanitra sy miaraka amin'Andriamanitra zany. Rehefa mandray tsika amin'ny fiainana andavanandro, lay fampiasana soratra masina ny hoe miara-miasa mahasoa ny zavatra rehetra. Zay ny filazantsika azy. Ary zany tokoa no ambaran'ny soratra masina ao amin'ny Romanina toko fahavalo andininy fahavalo amby roapolo. Ny zavatra rehetra dia miara-miasa mahasoa zay tian'Andriamanitra. Fa rehefa mamaky ny dikateny ambonana atsika, dia tsy mijanona amin'ilay hoe miara-miasa mahasoa ny zavatra rehetra, fa ny ambaran'ny dikateny ambonana aza dia ny hoe fa Andriamanitra miasa amin'ny zavatra rehetra hahasoa izay tia azy. Zany hoe eo le trangan-javatra iainantsika sarotra fijaliana fahoriana, fa ay io dia ampiasain'Andriamanitra hahasoa antsika ihany koa izay tia azy sy izay voantso araka ny fikasany raha teo. Manova sy manavao toe-tsaina sy fomba fisaina ny filazantsara. Ny fahatelo dia manova sy manavao toe-po
ny filazantsara asa ny filazantsara koa zany fiantraikany filazantsara eo amin'ny fiainatsika zany amin'ny toe-potsika ny tantara anankiray izay nisan'ny tsy vaovao amintsika akory ao amin'ny soratra masina dia tantara ny lehilahy anankiray antsoina hoe Josefa izay milohany ivarotany rahalany azy dia nampidiriny izy ireo tany anaty lavaka izy aloha dia avy eo amin'izay no namidy ho andevo tany amin'ny firenena hafa ary rehefa tany izy tsy nijanona ho andevo fa lasa tao ampigadrana indray azy zany no nylalovany ity lehilahy anankiray atao hoe Josefa ity fa ny hafarany fiaina nefany dia lasa tanakavana ny mpanjaka farao izy lasa prime ministre mihitsy aza ary mbola tanora voaeritreriny izy dia efa nandray an'izany andraikitra zany hay lay zava-nisy ny lalovany dia nampiasain'Andriamanitra aso azy fa indrindra nanova ny toe-po sy ny toe-tsainy atao anatiny tao zany satria zao mantsy na dia niteraka alahelo sy ratra tao aminy ny fitaka nataony rahalany azy ka nivarotana azy ho andevo tamin'ny fotoana izay nionan'izy ireo dia nanova azy Andriamanitra lay filazantsara ka raha tokony io fankalazana no nasetriny zany dia teny mahavariana no nambarany zao no voalaza ao amin'ny Genesisy toko 5:7 Genesisy toko 5:7 andininy 5 hatramin'ny andininy 9 Genesisy toko 5:7 ny andininy 5 hatramin'ny andininy 9 mivaky toy izao amin'ny anarany Tompo. Ankehitriny anefa aza malahelo natezitra amin'ny tenanareo no nivarotanareo ahy ho aty fa hamonjy aina no nandefasan'Andriamanitra ahy ialohanareo aty koa roa taona izao no nisiny mosary teto amin'ny tany mbola hisy 5 taona koa tsy hisy asantany na ijinjana Andriamanitra no nandefa ahy ialohanareo mba tsy halany taranaka anareo amin'ny tany fa hamelona anareo amin'ny famonjena lehibe amin'izany dia tsy anareo no nandefa ahy ho aty fa Andriamanitra izy no nametraka ahy ho rain'ny Farao sy ho tompony ao an-trano rehetra ary ho mpanapaka ny tany Ejipta manontolo. Josefa no miteny amin'ireo rahalany aza malahelo ianareo aza manamelo tena ianareo fa Andriamanitra no efa nanomana an'izany lalan'izany izany hoe teo amin'ny fotoan'io dia niova tanteraka tsy ny toe-tsainy ny toe-panany fotsiny fa ny toe-pony namela ny heloka ireo rahalany izy zava-dehibe ny asan'ny filazantsara satria manova ny toe-po manavao zany toe-potsika zany ho amin'ny famelan-keloka sy ny fifamelan-keloka anankiray izay anisan'ny miavaka amin'izany dia ny nahafatesan'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana teo amin'ny hazo fijaliana Jesosy Kristy manoloana an'ireo rehetra izay nanendrikendrika azy mbola niteny ratsy azy mbola nanivaiva sy nanevateva azy dia niteny izy teo amin'ny hazo fijaliana eo raha eo mamelany elony fa tsy fantany izay atao famelan-keloka lay toe-po mihitsy no havaoziny sy hovaniny filazantsara ny epistily nosoratan'i Jakoba moa dia miresaka ny amin'izany ihany koa hoe mifampivavaha ary mifamela heloka ianareo mba ho sitrana mitondra ho amin'ny fanasitranana ny filazantsara ateraka izay dia ny famelan-keloka ny faefatra izay fiasan'ny filazantsara eo amin'ny fiainantsika ihany koa dia sady manova sy manavao ny herim-batatsika izy indray tsy dia voaresaka izany ny hoe ay ny filazantsara kay tena miditra eo amin'ny vatatsika io rehefa mamaky ny Hebreo toko 4:12 isika dia tena mazava amintsika mihitsy hoe inona eo amin'ny tenatsika no idiran'ny filazantsara zao no voalaza ao Hebreo toko 4:12 fa velona sy mahery ny ten'Andriamanitra maranitra noho ny sabatra roa lela ka manindrona hatramin'ny fampisarana ny aina sy ny fanahy ny tonina sy ny tsoka mahay mamantatra ny eritreritra sy ny fisainany fo miditra amin'ny antsiprian'io tenatsika io vatatsika io tenin'Andriamanitra io lay filazantsara dia sady manaisitra izay tsy avy amin'Andriamanitra fa mampitoetra kosa izay ankasitran'Andriamanitra hery tanjaka amin'ny vanim-potoana izay lalovantsika ateraky ny valanaretina dia voaresaka matetika ny atao hoe hery fiarovana ary tena izay tokoa anisan'ny ilaina hiatrehana izay mety hoendrika aretina sy valanaretina samihafa
fa ny tenin'Andriamanitra ny filazantsara rehefa miditra eo amin'ny fiainantsika dia tena mampakatra an'io hery fiarovana io. Rehefa mamaky ny oabolana faefatra ny 9 ka hatramin'ny 12 ohatra isika dia anisan'ny resahany tanteraka izany hoe ny asan'ny filazantsara na ny tenin'Andriamanitra eo amin'ny vatantsika. Oabolana faefatra ny 12 hatramin'ny 12. Izao no voalazao amin'ny anarany Tompo. Anaka, tandremo ny teniko, atonga lany ny sofinao, iaino izay ambarako. Aza vela hiala eo masonao zany, fa raketo ao anatin'ny fonao. Fa aina ho an'izay mahazo azy izany, ary fahasitranana ho an'ny tenany manontolo. Aina ho an'izay mahazo azy, fahasitranana ho an'ny tena manontolo, ho an'ny nofo rehetra miditra eo amin'io vatantsika io, ny filazantsara. Ary sady hovany no avaoziny ny hery mbatatsika. Ny mpaminany Isaia dia nilaza izao teny izao. Isaia 7 ny 1:1 no raisitsika manokana. Fa izay manantena an Jehova na izay miandry an Jehova dia mandroso hery koa. Na ihany koa mihavaoery. Elatra ny akarany tahaka ny voromahery, iazakazaka tsy sasatra, andeha tsy reraka. Zany hoe tena havaozin'io filazantsara io ny hery mbatatsika ka mitombo hery eny ampandehanana isika. Raha fijaliana sy fahoriana no fandretsika matetika. Satria lasa filazamanjo sy vaovao mampiorikoditra dia ny filazantsara sy ny vaovao mafaly kosa dia mitondra atsika indray ho amin'ny hery mpanahy, herin-tsaina, herim-po, herim-batana. Iatrehana an'izany sy ioarana izany satria miandany amintsika ny filazantsara. Dia tsy iza fa Jesosy Kristy maty, nitsangana tamin'ny maty, velona mandrakizay. Fantany izay lalovako sy atrehinao ary dia momba antsika mandrakariva izy amin'ny alalan'ny teniny ary ny hery ny mpanahy, hery ny fanahy masina no mampimbany aisianao ao anatin'izany. Ireo zavatra roa lehibe ireo no zaraina tamintsika tamin'ny tian'io ity ary manampy atsika amin'izany araka n'izay fanambara ihany koa tany am-piandohana ny fisiny trakitra izay nivokariny fikambanana mampely Baiboly Malagasy, ilay trakitra antsoina hoe balsama, ny loa FDB moa hitantsika dia nahoana isika no mijaly raha tiatsika Andriamanitra. Fa ao anatin'ny famakitsika izany sy ny fisaintsainantsika izay raketiny satria tenin'Andriamanitra ny raketiny izany dia mamerina atsika indray ny amin'izay hoe ahoana ny fomba hiatrehana sy ioarana izay mety ho endrika ratra ao anatintsika na mety ho fahadisom-panantenana koa aza. Satria any amin'ny farany io trakitra io dia misy an'izao fanontaniana izao hoe mbola misy azoko antenaina ve ny valiny eny. Ny antony dia tsotra satria raha ny mandrakizay aza no efa ny manan'Andriamanitra ho azy ho anao ny ho avy dia mihoatra lavitra noho izany ao amin'ny Kristy ilay filazantsara velona. Dia ny tompony ampahery sy taonantsika ho amin'izany hafahantsika mifantoka mandrakariva amin'izay asain'Andriamanitra izarantsika fiainana sy fiadanana. Ny mifamatotra amin'izao fampianarana natao zao dia misy ihany koa ny fizarana ateraky ny soratra masina izay anasanantsika mandrakariva ankoatra ireo soratra masina izay efa novakena tamintsika ireo satria hampitombo ny fahalalantsika fa indrindra hitomboantsika amin'ny finoana noho ny fifandraisana amin'Andriamanitra. Voninahitra nomentsika an'Andriamanitra ny amin'ny fiasany tao anatin'izay niombonantsika rehetra tamin'ity andro ity izay fa indrindra ihany koa ny fisaorana izay tolorana ho an'ny fiangonana kristianina ny vondrona kristianina tsirairay avy isika kristianina tsy ankanavaka ny amin'izay etaeta ao anatintsika ifanometanana ho amin'izay asa fampelezana ny ten'Andriamanitra izay. Misaotra manokana ny eo anivon'ny haino manjery samihafa izay miara-miasa ka nandavorariny ihany koa ity fandaharana anio ity sy ny afahantsika rehetra mandray ny fahamarina ny tenin'Andriamanitra. Misaotra manokana ny groupe Singers of Jesus tao anatin'ny fitarianantsika tao amin'ny fideranan'Andriamanitra izay afahantsika miavao sy ihany koa mandroso amin'ny tsaratsara mandrakariva. Dia izy Andriamanitra izay efa niasa tao anatintsika no ahatanteraka izany hatramin'izao koa mandrakizay. Singanina manokana ny fisaorana ny fiangonana CIM
ety akadin-dramamy zay nanaiky ny fampiantranona ka nandavorarina ity fionana sy fandaharana ity dia ilay Andriamanitra tompo ny fiangonana sady lohan'ny fiangonana ny mbola iasa eo anivon'ny fiangonany ka hahazoany izany ihany koa vavolombelona amin'ny teny sy ny asa tsara rehetra. Mbola hivavaka isika. Misotranao zay Andriamanitra fa manatrika anay amin'ny fotoana rehetra amin'ny toerana rehetra ianao fa miasa indrindra amin'ny alalan'ny teninao izay manafaka, manavao, manasitrana anay tsirairay avy. Tompo, rehefa nandray avy aminao zay dia irahanao ihany koa mba ho fantsopitiavana, fantsopitahina, fantsompamonjena eo misehatra sy ny tontolo izay ametrahanao anay na mandeha na mitoetra na mandry na mifoa dia ny fahatsaranao no asainao ventesinay sy ambaranao ihany koa. Dia misotra amin'ny zavatra rehetra. Tianay ny mampiombona ny vavaka ay amin'ilay vavaka nampianarinao Jesosy Kristy manao hoe rainay izay ny an-danitra ho amasina ny anaranao ho tonga ny fanjakanao atao any ny sitraponao ety an-tany tahaka ny an-danitra. Meo anay an'io izay anona sahazo anay ary mamelana elokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay ary izay mitondra anay ho amin'ny fakampanay fa manafahanay amin'ilay ratsy fa anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Tanteraka amintsika ny tsodrano izay tononona amin'ny anaran'Andriamanitra ray zanaka fanamasina. Hitay atsika ny tompo ka hiaro atsika, hampamirapiratra ny tavany amintsika ny tompo ka hamindrafo amintsika, hanandratra ny tavany amintsika ny tompo ka hanome antsika ny fiadanany. Hatramin'izao ko mandrakizay ho amin'ny fahatokina sy fiadanana. Amen.